Hasina, inona izato vaovao an-dry? Inona moa dia vaovao akeo fa nareo ary izao manam-baovao fa tsy milaza. Inona akia ny vaovao akeo a? Ndry izao no tokony hitondra vaovao. Hay i maman'i Toky koa mody fanina, ainty aty ny invitation-ko ary e! Invitation inona akia? Fa ny amin'ny raharahan'i Toky f'inona indray? Raharaha inona akia? Oudry, fa ny raharahan'ny ankizy f'inona indray ary? Tsy azoko mihitsy ny hoe tian-dry ho lazaina e! Angaha moa tsy hoe atao raharaha ato ato indray Toky sy Volana ka? Oudry, zara raha reny no tsy mahalala an'izany. Mba mahagaga anah koa ny tsy ahalalanareo an'izany. Izany ary olona malaza be eto an-tanànako. Dia tena azon-dry antoka ve ry Hasina izany resaka izany? K'efa hoe izany lazaiko anareo izany ko. Dia raha ohatra hono ka tsy ekenareo ny raharahany an, dia ataony antsokosoko any dia handositra izy rehefa avy eo. Andriamanitra ô! F'iza anefa no teny an-dry an'izany e? Ka olona tena azoko antoka mihitsy no miteny an'izany fa za tsy mandainga aminao an'izany e. Ary raha tena marina izany resaka rehetra rehetra izany ry Hasina an, ataoko mahalala tsara mihitsy iny volana volana iny, andeha ho any mihitsy aho izao. Mipetraha aloha, mipetraha aloha dia aleo aloha tsika mianaka hiresaka tsara. Inona ary no tokony hataoko e? Hijanona amin'izao fotsiny aho izany amin-dry? Ka mitonia aloha ianao dia izao no anaovantsika anazy. Iza reto izany ry Volana? Ahoana kay izay azafady? Inspecteur Radama, ato ve Ravoarisoa mipetraka? Eny tompoko, ato izy no mipetraka. Nendravao aho, tsy mitara. Ahoana izay tompoko? Ianao no Ravoarisoa? Eny tompoko. Miaraka aminay ianao azafady. Fa misy inona re tompoko? Fa misy inona fa inona no ataonay? Eny izany fa any amin'ny birao tsika mifanazava. Fa ahoana kay? Ah, eny izany fa andao e. Nendravao aho, fa enina any izy. Andao mifanazava. Mipetraha ianao fa inona no mampitazirika anao eo? Brigadier, voaka ny menottes-n'ny olona io. Fa inona no nataoko no entinareo aty aho e? Tsy rariny ange izao e! Ianao no Ravaoarisoa? Eny tompoko, izaho no Ravaoarisoa. Voampanga ianao fa nangalatra tao an-tranon'ny mpampiasa anao. Tsy marina re izany tompoko ô! Tena miniana aminareo aho fa tsy marina izany, tena marina e! Mbola maka ihany ianao an! Zazakely anie ve ka rebirebenao eo an! Ka tsy marina re izany tompoko ô! Tena efa lazaiko anareo teo marina. Mampandrebireby an! Andray! Tsy marina re izany e! Petraho fa tsisy mampipetraka Tena marina e! Tsy nanao an'izany aho a! Zao aloha izy Neny a! N'inon'inona filazanao n'inona filazanao aho dia tsy ho afaka moramora amin'ity raharaha ity ianao. Ka tsy azoko mihitsy anie tompoko e! Izy ihany anie no nampiandry anah ny tranony e! Mba fantatrao moa ny sazy miandry anao amin'izany madama? Ka tsy hitako mihitsy anie izay holazaina aminareo amin'izany e! Efa noteneniko anareo teo daholo ange ny marina rehetra e! Marina e! Tena mampilo mihitsy anie raha mihaino izany e! Kanefa dia inona ianao androany? Brigadier, idio any amin'ny bureau any izy. Aiza? Fona re tompoko! Fona ho ahy e! Tsy nanao an'izany aho an! Sûr hoa fa nahomby ny tetika. Fa ndry koa aloha tena gaigy be amin'io resaka io e, tena manaiky aho. Mbola aiza anefa ny hanaovako an'ireny e? Dia inona indray nefa ny action manaraka zao? Ohatry efa any amin-dry anie izao ny baolina e, mihetsika ndry. Hono moa re fa ohatry ny hoe nigadra hono neny Ravao? Hay, tsara ho an'ilay volana iny izany. Ah, kay rangahy ko. Adany indray izany an! Fa inona marina hono no tena nampigadra azy e? Tsy haiko fa nalain'ny polisy tao fotsiny hono akia. Grave koa izany an! Eny e, tsy maintsy mahatratra antsika foana ange ny voan'izany e! Mety endrikendrika fotsiny kosa ange izany izao fa tsy tena izy izany e. Fa na inona na inona rangahy rehefa migadra dia mitovy daholo e! Asa! Iza aloha izao no tratra dia iza indray no manaraka eo angamba? Ry Volana e! Efa taraiky be ilay hofan-tranonareo fa tonga aho izao haka azy. Fa tsy hitako mihitsy nge ity izay atao e. Tsy te hahalala an'izany aho fa ny hofan-tranoko no ilaiko fa rehefa tsisy dia lasa mandeha ho eto ny entana. Ok re tompoko fa mangataka andro aho handovavako azy. Raha omeko andro aho ndry dia aiza ndry izao no hahita vola? Aiza? Aza matahotra re ianao fa na hivarotako an'ity peratry neny ity ara tsy maintsy voalohako ny volanao e. Izao ary a! Omeko 3 andro ndry fa rehefa tsy vonona eo ny volako dia lasa ndry miaraka amin'ny entana mivoaka ny varavarana. Ela be koa ry maman zany e. Fito sady firy be raha na miomana Zany a, tsy tiako mihitsy hoe miandry andro ohatr'izao io e. Hay iny ianareo kosa mety mbola maratra be zay ao amin'ny coiffure. Ne maman ohatran'izao foana ko. Antsoy amin'ny téléphone rangahy izy fa ela be a. Zay marina angamba mety. Maman, mba haingana ry maman fa ela be a. Zay ialahy lesy koa dia namily ta. Raha voatena takita ary ndrasana aloha ampirimina tany an-trano isaina. Ao an-tsotsika mpitazona azy. Tsy mihetsika eto elah. Avoay ilay zavatra. Oa rangahy ty. Za nga poritra ilay fiainana hivoaka. Ka inona ary no tian'lah? Hoentiko any amin'ny polisy elah sa hanome? Aa ka, tsy te higaga isika. Satria ilay taratasy ao anatiny dia ho eto an'lah ny tranony. Taratasy? Dia ahoana izany ny anao sy ny dolarako rehetra rehetra? Nankaiza ary volana? Tena efa ela mihitsy aho nitazana azy fa tsy hitako mihitsy. Tapaka ny hevitro rangahy. Hanoratra ho an'azy aho dia hampananteriko ny namana. Dia izay lazaiko anao izay ramose no momba anah koa. Za koa nge mbo te ho mpanakarena be ohatranao ohatr'izao e, tsy fidiny anana ho an'ireny. Mampalahelo mihitsy izany fiainan'i se izany aloha e! Fa vonona hiova izany se? Vonona ka, vonona raha misy zavatra ho azo eh! Vonona be mihitsy ny anako. Hay, tsara izany ka! Dia izao ary, manomboka izao ialahy an, dia miverina mianatra. Angaha tsy misy asa? Za ange efa ela be mihitsy no niady tamin'ny stylo sy taratasy e! Ary ialahy ity mampime a! Fa manomboka izao ialahy sy ny stylo izany dia mihavana, satria tsy maintsy mianatra aloha, izay vao miasa. Hay mbola taratasin'ilay tokon-doza iny ihany. Mandroso! Anao re tsy ry volana. Efa dila anie ny 3 andro ny tokony handoavan-dry an'ilay hofantrano e. Ka ilay peratra ary mbola tsy lafo. Tsy miraharaha an'izany aho fa rehefa tsisy ny hofantrano dia aroany ny entana. Mazava? Aoka re Ranoro fa raha miala eto aho raha dia mba ho aiza e? Tsy miraharaha an'izany aho fa ndry mampiditra problème ho an'ny fiainan-dry. Raha vao ary izao mba mampalahelo any. Aza dia madatsa re Ranoro a. Tsisy irarahiako an'izay ranomason-dry eo mihitsy an, fa rehefa tsy any ny hofan-tranoko dia lasa ndry mandeha izao dia izao. Mazava amin-dry izany? Tsy mody mifokofoko eo. Ko maninona raha omeko anao ity peratra ity e? Tetehan-dry ohatrinona indray izao ny hivarotan-dry an'ity? 200 izao no saika hamarotako an'izy iny. Zavatra tsy nisasaran-dry ve dia ho ataon-dry lafo be ohatr'izany? Quatre grammes ange iny Ranoro e! Tsy mpiraharaha an'izany aho na firy grama na firy kilao. Ndray kosa amin'ny vavanao Ranoro. Tsy mpiraharaha an'izany aho fa iny konko ny an-dry fa sao dia manangatra eo koa ny tompon'ireny. Ka tsy manana afa-tsy ingahy tsinona aho e! Fa tsy hitako izay ataonao. Fa ireo entana rehetra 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 hatr'ireo angaha tsy an-dry? Ka inona indray ny hivantanan-dRavao raha ohatra ka omeko anao ireo? Izao ary an, e! Ameko délai ndry hatramin'ny rahampitso maraina an, ka raha vao tsy vonona eo ny efa-trano tonga ndry dia lasa. Ampy an-dry izay. Mazava? Dia izany lazaiko anao izany ny antony hivarotako an'ity peratra ity e. Mampalahelo ahy mihitsy izany fiainanao izany e. Fa dia tsy mahita hevitra ankoatran'izay ve ianao? Fa tsy hitako mihitsy ange tsinona izay azo atao e. Very hevitra tanteraka mihitsy aho. Humm, eny e, nefa na izany ary ampirimo ny peratrao fa tsy maninona. An! Ahoana izy ianao? Dia tsy vidiana indray izany ilay peratra? Humm, izany aloha eo ihany e. Fa ahoana nefa no mba eritreritrao amin'ilay mba fangatahako aminao iny? Za nge tena tia anao ry volana e! Sady tena vonona hampiakatra anao ho vady. Humm, tena tsy hitako mihitsy izay zavatra havalona amin'izany. Za aloha tsy manery anao e, fa tsy fantatro fa ze safidim-ponao ihany io ka. Resaka fitiavana aloha tena leo be aho e, tena mbola leo mihitsy. Sady tsika koa ange misy elanelan-taona be e. Mampime ahy ianao. Hitanao, ny elanelan-taona izany tsy misy dikany eo anatrehan'ny fitiavana. Rehefa tena tia ianao an, tsy misy dikany izany. Aleo mihitsy aloha za hieritreritra ka. Eny e, tsy maninona fa izao an, ity misy vola omeko anao dia azonao ampiasaina amin'izay zavatra manahirana anao rehetra rehetra. Ah, ampirimo peratrao fa tsy maninona ka. Ity raiso dia vonjeo aloha izay zavatra mamaika anao. Dia ity an, anatero sakafo no omeko anao. Oay, dia ataoko inona daholo ireto vola be ireto? Aa, efa nomeko anao ireny fa ndana vonjeo ny reninao e. Eny ary e, aleo aloha za handeha fa misaotra betsaka. Ah, tsisy fisaorana ka. Ie. Hanaiky ny fangatahana ary ve za sa tsy hanaiky? Izy aloha mba olona tsara toetra ihany e! Nefa asa! Amin'izao fetin'ny Reny izao dia miarahaba antsika Reny rehetra ny tenanay, koa mirary soa sy fahombiazana ho anareo. Na tsy eo intsony ilay nahitako masoandro Dia manana anjara fitiavana Manana anao nanolokolo ahy Fitiavana be nataonao Na tsy eo intsony ilay nahitako masoandro Dia manana anjara fitiavana Manana anao nanolokolo ahy Fitiavana be nataonao Neny Misaotra anao Tena sokatra mihitsy ny fiainana ry Nendravola. Milaza manao fety any an-tranony daholo. Ianao ity mijaly irery aty. Atao ahoana re etsy e? Efa zao ny hetraketraky ny fiainana. Inona ry Nendravola a? Hadalako no mahatonga anao aty an-tokantrano. Aoka re tsy izay a! Hatrakao ny loha. Tsy tratry ny saiko mihitsy nge izao e! Raha ny tiako izao dia izaho no misolo ny toeranao aty. Efa miteny an-dry aho fa aok'izay hoa. Ka tsy rariny mihitsy izao e! Izany hoe mety fa tsy ianao e! Ka tsy tsika anie no meloka fa mpisokatra e! Ka tsy eken'ny saiko mihitsy izany e! Za re tsy a! Adino amin'Andriamanitra ny fiainantsika. Aza adino ny mitalaho Aminy amin'izao fiainantsika izao. Raha misy ve Andriamanitra dia hijery fotsiny an'izao fahoriantsika izao? Mbola kely anie za dia efa nijaly e! Mandrak'izao lehibe izao. Aza miteny an'izany re tsy ndry a! Fa fantany ny ataony antsika tsirairay avy ety ambonin'ny tany. Dia noresinao toy ny zanakao Tsy voafafako am-poko mandrakizay Ireo soa izay nataonao ahy. Ahoana akia fa maninona ny kahie-ko no tsy averin-dry mihitsy e? Ndry, ary ndry izany akia toa avy avy be. Ny kahie-ndry ange aho e! Alaiko ndry ny kahie-ko ka. Ty ty. Inona koa ty nahazo an-dry? Misy olana angaha nareo sy Toky? Ko le anadahinareo ohatry ny mandreraka be ko. Fa mandreraka amin'ny ahoana e? Ka efa izany lazaiko an-dry izany hoe mandreraka ko inona indray? Sao dia ndry kosa no tsy mahay misary mamy? Ko izy mihitsy no tsisy saina e, ary raha mitady anay izy dia ataoko ampahafantariko anazy tsara hoe iza, za no hiasina. Aza ny anadahiko mihitsy no tsy ahaizana miaina a! Ndry no te ho tsisy saina any. Noro a! Eto aty kay ilay kahie an a! Ataoko hoe niakatra fampanaovana androany le raharahan'ny ramatoa voalohany. Hein! Fa tena nampalahelo ahy mihitsy nijery an'le zanany vavy iny fa asa ka, asa ny antsika ka na tsy maintsy natao an! Araky ny PV natao an, dia tsy zanany iny fa taizany. Hay! Dia zaza natsangany izany izy iny? Aa, efa maty ny renin'iny kalakely iny fa ramatoa Ravao no mitaiza azy fotsiny. Hay ve tena izay ny fandehan'izy io e? Izany eo ihany fa efa vitanao ve ny fanadihadiana an'ilay accident teny Morarano? Hay le olona maty voadonan'ny tomobile? Ia, izay indrindra mihitsy. Ka zao ange, nisy olona tonga zao tao amiko an, nilaza fa vavolombelona nanatrika an'iny raharaha iny. Hay milamina raha izany. Sambory fotsiny le sofera dia efa vita ny raharaha. Sady efa mampirona profeta rehetra aho zao. Manao ahoana ilay baolina? Ahoana? Ao ve ilay andry? Tsy ao izy. Inona? Saika mba misy itadiavako azy kely. Ka raha teneninao anazy izay zavatra ilainao anazy? Aa, izy ihany no ilaiko. Efa hoe tsy ao izy dia tsy ao, amin'ny manaraka mandalo. Ohatran'ny rangahy koa. Fa maninona kosa ialahy raha tsy manao ohatran'io? Mba atoroy ihany moa lesy ny misy azy e. An? Hay! Rehefa tsy mino dia zavao ato am-paosiko ato izy raha. Aza manany ahy moa re ry le baolina a. Zava-dehibe anie ny ilaiko anazy e. Ianao akory anie ohatran'ny manimba ny programme-ko izany e. Ndao ary ianao raha atoroko anazy e. Fa zao tsy mifampitantana fa mifanao aloha sy aoriana. Io misy andro misy olona mitady anao. Hay ve volana e? Manao ahoana ry? Inona no vaovao? Inona no ataoko anao? Miala tsiny aloha fa ohatran'ny eto amin'ny feno menaka be eto e. Saika mba misy resaka tiako atao aminao kely izay. Fa tsy aleontsika mandroso ato ny resadresaka e. Inona izany ka efa mitohy mandrakizay izany ny fiarahantsika e? Fa tsika koa ange tsy mifanao ratsy e. Tena faly aho aloha e! Sady ohatran'ny ireny hitako ireny ery ny paozinareo sy Monsieur Andry any ambony alitara. Zany ve? Ary inona indray izany resaka mahavariana anareo dahy izany? Humm, resaka ny volana hoe inona hoe nataonao karatany. Lainga ny za fa za ary zao olona handeha. Fa maninona kosa ary ianao ny handeha? Ka ianao ve mijanona misakafo aty e? Ka androany ange fotoana amin'ilay mpandraitra e! Tsy maintsy makany aho. Hay, ndana ary fa tsy maninona e! Mitenena mpandraitra hoe ataovy tsara hono ilay izy fa aza atao izay hitako. Hasina, inona izato vaovao an-dry? Inona moa dia vaovao akeo fa nareo ary izao manam-baovao fa tsy milaza. Inona akia ny vaovao akeo a? Ndry izao no tokony hitondra vaovao. Hay i maman'i Toky koa mody fanina, ainty aty ny invitation-ko ary e! Invitation inona akia? Fa ny amin'ny raharahan'i Toky f'inona indray? Raharaha inona akia? Oudry, fa ny raharahan'ny ankizy f'inona indray ary? Tsy azoko mihitsy ny hoe tian-dry ho lazaina e! Angaha moa tsy hoe atao raharaha ato ato indray Toky sy Volana ka? Oudry, zara reny no tsy mahalala an'izany? Mba mahagaga anah koa ny tsy ahalalanareo an'izany. Izany ary olona malaza be eto an-tanànako. Dia tena azon-dry antoka ve ry Hasina izany resaka izany? K'efa hoe izany lazaiko anareo izany ko. Dia raha ohatra hono ka tsy ekenareo ny raharahany an, dia ataony antsokosoko any dia handositra izy rehefa avy eo. Andriamanitra ô! F'iza anefa no teny an-dry an'izany e? Ka olona tena azoko antoka mihitsy no miteny an'izany fa za tsy mandainga aminao an'izany e. Ary raha tena marina izany resaka rehetra rehetra izany ry Hasina an, ataoko mahalala tsara mihitsy iny volana volana iny, andeha ho any mihitsy aho izao. Mipetraha aloha, mipetraha aloha dia aleo aloha tsika mianaka hiresaka tsara. Inona ary no tokony hataoko e? Hijanona amin'izao fotsiny aho izany amin-dry? Ka mitonia aloha ianao dia izao no anaovantsika anazy. Iza reto izany ry Volana? Ahoana kay izay azafady? Inspecteur Radama, ato ve Ravoarisoa mipetraka? Eny tompoko, ato izy no mipetraka. Nendravao ah! Tsy mitara. Ahoana izay tompoko? Ianao no Ravoarisoa? Eny tompoko. Miaraka aminay ianao azafady. Fa misy inona re tompoko? Fa misy inona fa inona no nataonay? Eny izany fa any amin'ny biraontsika mifanazava. Fa ahoana kay? Ah, eny izany fantatra e. Nendravao ah! Aza entina any izy! Aza entina any izy! Alao mpanajana. Mipetraha ianao fa inona no mampitajirika anao eo? Brigadier, voaka ny menottes-n'ny olona io. Ny anarana sy ny fanampin'anaranao? Andriamora Tomponiaina tompoko ny anarako. Taiza ianao ny alahady faha 25 ny volana jolay teo? Nandeha niala voly kely tany ambanivohitra tany aho tompoko. Olona firy nareo niaraka tany tamin'izany? Olona roa izay niaraka tany ka. Ha! Fantatrao moa fa nanao heloka bevava ianao? Tsy mahita valy intsony ianao fa marina ny zavatra noteneniko teo an! Efa nafaty olona tamin'ny tômôbila ianao dia mba fantatrao moa ny sazy miandry anao? Lazaiko aminao an, fa henjana mihitsy ny sazy miandry an'ny olona manao ohatr'izao ataonao izao. Sefo a! Io ilay zalahy mitondra tômôbila nahafaty olona. Hay! Efa ity amiko ity mihitsy ny taratasy momba an'izay raharaha izay angamba. Araka ity tatitra voaraiko ity dia olona efa taizina ireto ny olona io ary efa maty io olona io vao nitsahan'ny fiara. Ary mety nandeha irery izany izy dia nianjera nianjera tany dia voahitsaky ny tôbila. Tena mety marina izany an! Izay mihitsy, efa maty talohan'io accident io izy ary izay no tsy nahitantsika an'ilay rano nanodidina an'ilay razana teo. Dia ahoana izany ny amin'ilay zalahy io sefo? Izao izy ry tovolahy, mahazo mandeha aloha ianao fa aza miala lavitra ny faritra misy anao fa mbola mety misy ankety ilana anao. Ary tena mbola tsy nahita anao tsara tarehy be ohatr'izao mihitsy ny ahako a. Le bonne ty koa mba mahita resahana. Tena marina ange zany e. Fa hono tokoa e. Ianao ty zany tena vonona hanambady mihitsy e. Ie, fa ahoana? Fa ny tsy azoko ange dia izao e, fa maninona aho Monsieur Andry no mety ho faran'ny safidinao? Ka zao ange ry le bonne e. Leo ny toetran'ny lehilahy hafa dia aleoko lehilahy matotra ohatr'ireny no iarahana. Zay aloha dia marina e! Sady tsy dia fahita firy ange ny olona ohatran-dry Monsieur Andry ireny e! Sady manam-bola no manam-panahy, ao aminy daholo ny fahatsarana rehetra. Ianao aloha dia hitako ho sambatra mihitsy ianao e! Marina izany. Ny ahy aloha tsy intérêt mihitsy ny itiavako azy e! Ary mba aiza moa izy e? Ary sendra mba nahita hafa tany ary izy na niova hevitra. Tsia, olona efa matotra ohatr'ireny ve dia hanao an'izany? Asako, iza no mahita? Hay, iny ary izy iny kaiko. Efa ela be nga nareo no teo? Miala tsiny fa ohatran'ny mbola tarakiraiky kely aho ko. Ie, efa elaela kely izay no teo. Fa laozanareo mankaiza ary? Efa anjarantsika ange izao e! Nareo ve tsy maika hanambady e? Jereo ny loko menany efa mihintsana daholo. Rehefa mivoaka ilay ao dia anjarantsika izao. Ndao re. Oay, fa ahoana kay? Ary tony Andravao? Fa ahoana no nahatafavoaka anao? Toky re tsy ny namoaka tany a, sady nanatsoaka ny fitoriana. Faly be aho. Misaotra betsaka ry Toky a. Ah, tsisy isaorana ho anah mihitsy izany e, adidiko ange izany e. Ary hono aho kay, ahoana no nahafantaranareo hoe. Fa ahoana akia ry Hasina? Inona ny zato vaovao an-dry? Inona moa dia ho vaovao koa fa nareo. Fa ahoana akia ry Hasina? Inona ny zato vaovao an-dry? Inona moa dia ho vaovao koa fa nareo ary izao manam-baovao fa tsy milaza. Inona akia ny vaovao akeo a? Ndry izao no tokony hitondra vaovao. Hay i maman'i Toky koa mody fanina, ainty aty ny invitation-ko ary e! Invitation inona akia? Fa ny amin'ny raharahan'i Toky f'inona indray? Raharaha inona akia? Odry, fa ny raharahan'ny ankizy f'inona indray ary? Tsy azoko mihitsy ny hoe tian-dry ho lazaina e! Angaha moa tsy hoe atao raharaha ato ato indray Toky sy Volana ka? Odry, zara re ny tsy mahalala an'izany. Mba mahagaga anah koa ny tsy ahalalanareo an'izany. Izany ary olona malaza be eto an-tanànako. Dia tena azon-dry antoka ve ry Hasina izany resaka izany? K'efa hoe izany lazaiko anareo izany ko. Dia raha ohatra hono ka tsy ekenareo ny raharahany an, dia ataony antsokosoko any dia handositra izy rehefa avy eo. Andriamanitra ô! F'iza anefa no teny an-dry an'izany e? Ka olona tena azoko antoka mihitsy no miteny an'izany fa za tsy mandainga aminao an'izany e. Ary raha tena marina izany resaka rehetra rehetra izany ry Hasina an, ataoko mahalala tsara mihitsy iny volana volana iny, andeha ho any mihitsy aho izao. Mipetraha aloha, mipetraha aloha dia aleo aloha tsika mianaka hiresaka tsara. Inona ary no tokony hataoko e? Hijanona amin'izao fotsiny aho izany amin-dry? Ka mitonia aloha ianao dia izao no anaovantsika anazy. Iza reto izany ry Volana? Ahoana kay izay azafady? Inspecteur Radama, ato ve Ravoarisoa mipetraka? Eny tompoko, ato izy no mipetraka. Nendravao ah! Tsy mitana. Ahoana izay tompoko? Ianao no Ravoarisoa? Eny tompoko. Miaraka aminay ianao azafady. Fa misy inona re tompoko? Fa misy inona fa inona no nataonay? Eny izany fa any amin'ny biraontsika mifanazava. Fa ahoana kay? Ah, eny izany fa andao e! Nendravao ah! Aza entina any izy! Aza entina any izy! Ndao mifanajava. Mipetraha ianao fa inona no mampitazirika anao eo? Brigadier, voaka ny menottes-n'ny olona io. Tena diso aho. Aa, tsisy tsininao mihitsy izany ka. Fa inona moa ny antony itenenanao hoe tsisy tsiny ilay izy? Zao ry Hasina, raha tsy nandeha tany amin'ny polisy ange ianao dia nivadika zavatra ratsy be mihitsy iny e. Arahabaina lesy e. Mahareta hatramin'ny farany. Arahabaina akia ry volana. Mahareta tokantrano hatramin'ny farany dia mahereza. Misaotra betsaka ry Neny a. Satriko foana ange hoe hamela anao e. Nefa tsy maintsy izao ny fiainana. Na tsy eo intsony ilay nahitako masoandro Dia manana anjara fitiavana aho Manana anao nanolokolo ahy Fitiavana be nataonao Na tsy eo intsony ilay nahitako masoandro Dia manana anjara fitiavana aho Manana anao nanolokolo ahy Fitiavana be nataonao Neny Misaotra anao izao no ny nataonao Na tsy naloky ny kibonao aho Dia noraisinao toy ny zanakao Tsy voafafa ato am-poko mandrakizay Ireo soa izay nataonao ahy. Matoky anao zao fa hiaronao na io niseho amin'ny fiainako Any iankinako tokoa ianao Fiadanana anie ho anao Teny Misaotra anao izao noho ny nataonao Na tsy naloky ny kibonao aho Dia noraisinao toy ny zanakao Tsy voafafa ato am-poko mandrakizay Ireo soa izay nataonao ahy Eny, misaotra anao izao noho ny nataonao Na tsy naloky ny kibonao aho Dia noraisinao toy ny zanakao Tsy voafafa ato am-poko mandrakizay Ireo soa izay nataonao ahy. Tsy eo intsony ilay nahitako masoandro dia manana anjara fitiavana. Izy no mipetraka. Ny andravao ah, tsy mitara. Ahoana izay tompoko? Ianao no Ravaosoa? Eny tompoko. Miaraka aminay ianao azafady. Fa misy inona re tompoko? Fa misy inona fa inona no ataonay? Eny izany fa any amin'ny biraontsika mifanazava. Fa ahoana kay? Ah, eny izany fa andao e. Andravao ah, fa entina any izy. Andao mifanazava. Brigadier, voaka eny ny menottes ny olona io. Sûr hoa fa nahomby ny tetika. Fa ndry koa aloha tena gaigy be amin'io resaka io e, tena manaiky e. Mbola aiza nefa ny hanaovako an'ireny e? Dia inona indray nefa ny action manaraka zao? Ohatry efa any amin-dry anie izao ny baolina e, mihetsika ndry. Hono hoa re fa ohatran'ny hoe nigadra hono neny Ravao. Hay, tsara ho an'ilay volana iny izany. Rajo e, rajo. Dada indray izany a! Fa inona marina hono no tena nampigadra azy e? Tsy haiko fa nalain'ny polisy tao fotsiny hono akia. Grave koa izany a! Eny e, tsy maintsy mahatratra antsika foana ange ny voan'izany e! Mety endrikendrika fotsiny kosa ange izany izao fa tsy tena izy izany e! Fa na inona na inona rangahy rehefa migadra dia mitovy daholo a! Asa! Iza aloha izao no tratra dia iza indray no manaraka eo angamba? Ohatry Tsara re ny tsy mahalala an'izany. Mba mahagaga anah koa ny tsy ahalalanareo an'izany. Izany ary olona malaza be eto an-tanànako. Dia tena azon-dry antoka ve ry Hasina izany resaka izany? K'efa hoe izany lazaiko anareo izany ko. Dia raha ohatra hono ka tsy ekenareo ny raharahany an, dia ataony antsokosoko any dia handositra izy rehefa avy eo. Andriamanitra ô! F'iza anefa niteny an-dry an'izany e? Ka olona tena azoko antoka mihitsy no niteny an'izany fa za tsy mandainga aminao an'izany e. Ary raha tena marina izany resaka rehetra rehetra izany ry Hasina an, ataoko mahalala tsara mihitsy iny volana volana iny, andeha ho any mihitsy aho izao. Mipetraha aloha, mipetraha aloha dia aleo aloha tsika mianaka hiresaka tsara. Inona ary no tokony hataoko e? Hijanona amin'izao fotsiny aho izany amin-dry? Ka mitonia aloha ianao dia izao no anaovantsika anazy. Iza reto izany ry Volana? Ahoana kay izay azafady? Inspecteur Radama, ato ve raha voarosoa mipetraka? Eny tompoko, ato. Fa inona no nataoko no entinareo aty aho e? Tsy rariny ange izao e! Ianao no Ravaosoa? Eny tompoko, izaho no Ravaosoa. Voampanga ianao fa nangalatra tao an-tranon'ny mpampiasa anao. Tsy marina re izany tompoko ô! Tena miniana aminareo aho fa tsy marina izany, tena marina e! Mbola maka ihany ianao an! Zazakely anie izay ka rebirebenao eo an! Ka tsy marina re izany tompoko ô! Tena efa lazaiko anareo teo marina. Mampandrebireby an! Andray! Tsy marina re izany e! Petraho aloha fa tsisy mampipetraka Tsy marina e! Tsy nanao an'izany aho an! Zao aloha izy neny an! N'inon'inona filazanao n'inona filazanao aho dia tsy ho afaka moramora amin'ity raharaha ity ianao. Ka tsy azoko mihitsy anie tompoko e! Izy ihany anie no nampiandry anah any tranony e! Mba fantatrao moa ny sazy miandry anao amin'izany madama? Ka tsy hitako mihitsy anie izay holazaina aminareo amin'izany e! Efa noteneniko anareo teo daholo ange ny marina rehetra e! Marina e! Tena mampilo mihitsy anie raha mihaino izany e! Kanefa dia inona ianao androany? Brigadier, idio any amin'ny bureau any izy. Voaray izany? Fona re tompoko! Fona ho ahy e! Tsy nanao an'izany aho. Fa ahoana akia ry Hasina? Inona izato vaovao an-dry? Inona moa dia hovaoko eo fa nareo ary izao manam-baovao fa tsy milaza. Inona akia ny vaovao akeo a? Ndry izao no tokony hitondra vaovao. Hay i maman'i Toky koa mody fanina, hay taty ny invitation-ko ary e! Invitation inona akia? Fa ny amin'ny raharahan'i Toky f'inona indray? Raharaha inona akia? Ohatry, fa ny raharahan'ny ankizy f'inona indray ary? Tsy azoko mihitsy ny hoe tian-dry ho lazaina e! Angaha moa tsy hoe atao raharaha ato ho ato indray Toky?